Ireny zavatra mitranga ireny moa dia efa zavatra napoizina. Nanomboka tamin'ny 2023 zay, tamin'ny 2024 dia efa niteny hoe andao antsika hifampiresaka ambony latabatra boribory fa mandalo fotoana sarotra ny firenena. Mijaly ny vahoaka malagasy. Io tsy resaka jiro sy rano ihany fa eo ny tsy fananan'asa, eo ny fahasalamana, eo ny hanoanana, eo ny lalana ratsy, eo ny asan-dahalo, eo ny fangalaran-tanin'olo. Mijaly ny vahoaka malagasy e! Izany nahatonga an'io a! Fa ity moa zany hita hitam-poko hitam-peo fa eo ny bidon jaune manerana ny tanàna amin'ny kapitaly, jiro tapaky lava, be dia be ny san'asa, zany no nahatonga an'io zavatra nipoaka io. Ny anay moa dia tsy miala amin'ny foto-kevitra izay napetrak'i Président Zafy zay hoe andao re hifampipetraka ambony latabatra handinika inona marina ny tena olan'ity firenena ity a nandritra ny nahazoantsika indépendance. Samy mbola niorina zany ny firenenantsika. Rehefa hanao trano anao a dia anao aloha le tany. Zay vao anao vao maory trano. E tany tsy anao i Madagascar sa mbola anao fa mbola ny vahiny mitatagna azy. Rehefa avy eo eh, manome taratasy, manana taratasy ny commune anorenanao an'le trano. Asika sa mbola misy taratasy azo anorenantsika trano hatramizao. Zany zavatra zany no itenenanay aty amin'ny Kolafy Zafy hatramin'izay mbola fahavelon'ny Président Zafy hoe asangano isika aloha ny firenena satria eto a ny tia tanindrazana no betsaka fa tsy ny tia ny firenena, zay no tena olana eto. Tia tanindrazana dia maro zay dia tiako tanindrazana satria tany nipoirany misy anazy io tiany io, fa ny firenena Tsisy mankatia firenena zany satria mbola tsy tafasanga ny firenena sika. Andao aloha hanangana ny firenena sika, zay sika zay vao mitondra. De tsy nihenoana moa hatramizay, hatramizao, zao ny zavatra mitranga, zao ny zavatra mitranga. Lera zao, tena lera Hipetratsika ambony latabatra boribory andinihitsika tsara ity raharaham-pirenentsika ity satria tsy mety ity zavatra crise miverimberina ity, 72, 91, 2002, 2009, 2018, crise, crise, crise dia farany miha-mahantra miha-mahantra ny firenena. Andao ary isika hivory hoe inona marina ny tena olagna amin'ity firenena ity, hananganantsika ny tena firenenantsika, hitantanantsika Malagasy amin'izay ny harenantsika, ny firenenantsika. Le problème antsika tsy mbola antsika no mitantana ny harenantsika, tsy mbola antsika mitantana an'ity Madagasikara ity fa vahiny. Antsika tsy mana banky, antsika tsy manana telecom, telecom. Efa lasa koa efa lasan'ny vazaha ny raha tsika. Lasan'ny vazaha daholo ny zavatra mipetraka eto. Ny économie tsika zany voatatagna tsika mitatagna ny toekarena tsika fa ny vazaha. Zay ka andao amizay hanangana fazakana gasy. Ny malagasy mitatagna an'ity firenena ty, malagasy mana mitady hoe iza ny iranay miasa any ivelany amrenarenantsika volamena, diamant, vatosoa rehetra rehetra reo, ny andranomasina, ny trondro be dia be asika ny mitantana anazy. Zay asika zay vao tafavoaka. Fa raha izao fotsiny hoe aa omaly ny président ny république hoe aravana ny gouvernement. Tsy fandravana gouvernement ny zava-dehibe fa tokony nataony Niantso ny herikery rehetra eto amin'ny tany fanjakana hifandinika ambony latabatra andinihina ny tena problema lalina. Lalina anie problema mahazo antsika zao e. Tafakiditra agnatin'ny lalina asika dia io e, samy manana traikefany daholo ny manam-pahaizana, ny ray aman-dreny ara-drazana, ny ray aman-dreny ara-panahy, ny sendika, ny mpiasam-panjakana, ny olo, ny jeune ny mioka raha zao manana ny heviny. Iny programa tapaka iny, iny no indesanao ny tany sy fanjakana. Zay zay voasanganao ny gouvernement, izay programa tapaka tamin'ny tamin'ny dialogue teo, iny no entin'io gouvernement ho tanterahana. Fa raha izao aa, mandefasa CV zay tominisy, e olo andefagna anie olo sy raha daholo, olo tia tegna, olo tia hihinan-kanigna andefa CV e, fa raha olo mana-kaja mana tsy handefa CV agny zany, tsy mety zany. Zany hoe tsy hanova zavatra mihitsy zany. Tsy hanova zavatra io a, na ny fanovana ny premier ministre ka hoe gouvernemanta hoe ah mitaky CV misy i mitady CV sy izay. Fa na hanova zavatra dia andao asika hipetraka ambony latabatra izay résolution eo. Ity zany sy mitovy ny fikaonandoha tamin'ny 91, sy mitovy amin'ny fikaonandoha tamin'ny 2000 FO raha reny, sy mitovy amin'ny fikaonandoha tamin'ny 2018 reny hoe fanarahana, fa tena fanarahana programme mandeha, tena jerena tsara inona marina ny olana amin'ity Madagasikara ity na hatramin'ny nazahoantsika indépendance. Inona ny olana, inona tena fototry ny olana? De samy mamisavisa eo. Zay aty amin'ny CRN moa de efa nahavita bokiny hoe olana ho tokony ho atao, apetraka ambony latabatra, efa nomenay tary amin'ny fivoriana taria Ivato tamin'izay hoe izay boky zay, nefa moa tsy nitanterahan'ny zay nitondra teo, sy nitanterahan'ny Andry Rajoelina, sy nitanterahan'ny Rajaonarimampianina le vahaolana napetrakay. Ny anay de tsotra e, sy maintsy asangana ty firenena ty, tena firenena malagasy i gasy ny tena mitantana toekarena e, gasy ny mitantana politique zay ho tianao atao, fa tsy miandry ny any ivelany zay anao zay ondry. Zany hoe hanova rafitra ve zany eo anaty? Tena hanovana rafitra, tokony hovana mihitsy le fototra araka ny teneniko teo, tena fototsy mihitsy, tena fototsy ny ty firenena ty natao lalam-panorenana, de fondation de la nation, lalam-panorenana de réconciliation nationale zay no apetraka, zay vao miainga, zay tsika vao état nation, zay tsika tena fanjakana firenena anankiray. Mbola tsy tara ve zany tsika raha ohatra hoe zao no hanomboka? Zao tena lerany zao, tena lerany zao, satria mila an'izany na jerevasika ny zavatra any ivelany reny hoe korotana sy korotana iny, samy mitady ny hasoan'ny firenena. Lera zao, lera est venu ahafahantsika manao an'izay, tena lera zao. Raha samy mbola hanao an'izay isika da mbola tsy hiarina ity firenena ity, mbola korotana lava, korotana lava, tena lerany eto zany. Zay maha CRN ana amin'ny maha antoko kintana anay, satria ny anay kintana de hoe fokonolona ny masy mandidy, ny CRN de fampihavanam-pirenena. Tena miantso ny filoham-pirenena mbola eo izy hiantso an'izany fikaonandoha zany aingana andeha aingana be dia be ny jerena amin'ny raha manana fahendrena ny Malagasy, manana raha ny teka omby sy vaky sisy mangalatra taloha zao iny, satria sampiharina le fomba mpanao ny Malagasy, fa vazaha no zany hoe ny administration sika io zany hoe io texte administratif sika io administratif vazaha daholo fa tsy fagnaraka amin'ny toerana malagasy. Zay daholo tokony hodinina amin'le fikaonandoha. Tena administration vazaha no mampiarisika eto fa tsy administration malagasy. Asika tokony atsika nanoratra an'le fomba mpanao sika, de eo ny mpanao lalàgna zao, ny fomba mpanao momba an'izao vaovao de soratana avadiko lalàgna. Zay ny tokony indesana an'ity tany sy fanjakana ty, zay asika vao afaka mandroso tahaka an'ireny amin'ny Corée, tahaka an'ireny Chine reny. Ny fomba ny zareo Chine reny no nampiharina any Japon sy raha reny, any Vietnam. Fa izay fa sy raha izao indesantsika ny tany fanjakana, tsy hifagnaraka amin'le toe-tsain'ny Malagasy zany indesantsika mpanao fanjakana. Ary ny mampalahelo mivadika zay manam-bola zany zao zay no mitondra eto, fa tsy zay manakoto-kevitra zay daholo milasaka amin'ny président république à milliard ny caution. Zay manam-bola de iny zay ny lany, milasaka député anao à million maro ny laninao, milasaka maire anao, zay vola zany ny miasa eto fa tsy foto-kevitra indesana zany daholo. Tokony hovana amin'le débat raha io CENI io. CENI io anie napetraky vazaha ho agnapetrahan'le olo tianao hitondra amin'ny firenena. Nahoana sasiana CENI igny amizareo any fa amy tany ty zay namoanany Burkina Faso ny CENI iny, ny foanana any io. Zany rehetrarehetra zany mila dinina eo ambony latabatra daholo rehefa mivory. Be dia be, be dia be misy ny rafi-pisarana. Zany ny fampandehanana ankapoben'ny firenena mandritra ny fivoahana izay mety maromaro tsy iraisana ao anatin'izany. Mora anie zany e, vetivety anie mivory une semaine ianao dia atsanganao izay zavatra tapaka teo amin'ny ny fivoriana e. Vita. Am'izao anie tena baranahana, ravanao ny gouvernement, ny olo migrevy, le ministre, ministre tsy handray andraikitra amin'ny fandaminana an'izany. Débordé resaka zao. Ravanao ny gouvernement. Izy gouvernement démissionnaire ve no alefanao handamina ny tany sy ny firenena? Tsy mety. Fa tokony ho hisy rafitra anankiray matanjaka handaminanao an'io. Ny maramila sy io tena amboarina mihitsy io fa tsy mety. Ho an'ny tanindrazana izy nefa tsy ho an'ny tanindrazana. Vazaha ny président république asika nefa lehiben'ny maramila ekeny. Zany raha amy tany matanjaka zany tsy azo agneka an'zany. Zany daholo no tokony ho alamina. Be dia be ny zavatra tokony alamina eto. Io éducation sika io, fampianarana io. Tokony amboarina tsara io sy fanentana amin'ny toe-tsaina malagasy ny programme ataonao ny fampianarana. Io universitaire io mahavita fianarana le zaza amin'ny université de vita zay, de tsisy suivi misy hoe aiza izy ny asa, de former olo fotsiny anao zao, former olo chômeur. Io maramila asika mahavita service légal le ao maramila, de tsy jerevanao efa de lasa dahalo izy efa nizatsy ny tana basy. Fa tokony ho anovanao suivi izy raha tsy ho engagenao izy, tokony ino ny tao azy zany isisa zany. Be de be zany zavatra tokony hodinina rehefa mipetraka ao ambola latabatra io. Zay amy CRN zany efa manana boky manifeste pour la réconciliation zany et mise en œuvre de la réconciliation zany efa anagnanay zany. Raha atao zany no mampikaiky omeo anay moa io CNR io. CNR io ne zava-dehibe io e, io fampihavana rano, fampihavana io e, ny hita ampandroso ny firenena, satria miainga mihoatra an'io tany totofana angalaro io asan'ny CNR zany, satria mampiady io a, izy mijery an'io Sakatia io, ianazy daholo io a, izy ny miasa an'io Base Toliara io, asan'ny CNR daholo zany, asan'ny ny fampihavanam-pirenena sy mampiady olo zany, asa goavana io a. Raha hay aty avy aty amin'ny mouvement zafy mitagna an'io a, satria zahay namorona an'io a, zay fantatsay a ahoana ny indesana an'io zany io. Ka eto de manao antso avo amin'ny fitondram-panjakana: avorio haingana ny hery velona andinina marina inona marina ny problème ty firenena ty. Eto de miangavy ny vahoaka malagasy a hitambatra anao ny heriny andinika ny raharaham-pirenena. Ny académie malagasy tokony ahanana document koa izy amin'ny afatara ny teny malagasy, tokony amoaka boky izy amin'ny vocabulaire malagasy maro zany. Raha vao misy ny fivoriana mbola tabatsy io a, zay amin'ny aty avy aty amin'ny classe zafa amin'ny CRN, maro ny zavatra apetraky ambola tabatra ampandehany ty firenena ty. Mankasitraka anao, Andriamatoa Tabiry Randriamanantsoa, filoha nasionalin'ny antoko Kintana CRN, nanaiky resadresaka teto amin'ny fandaharana TV Presse Matin. Mankasitraka tompo. Misaotra betsaka tompo, de miangavy ny tanora, tena misaotra ny tanora na nahasapatena amin'ny raharaham-pirenena eto e, de mi-condamner an'le olo mpandroba ary miara-ory am'le maty havana ary mivavaka amin'ny fahasitranana an'le maratra. Tsy tokony hiverina sony zany ifandrobana io a, fa tsy mety io a, satria am'izao fahasarana zao ve de misy mpandroba koa? Nefa raha misy ny mpandroba io, noana koa izy, tsy azo omena siny ihany koa izy, fa izy tsy mety zany amin'ny toe-tsaina malagasy ifandroba reny. Condamné an'izay fandroba zay ary condamné ny miaramila koa manao herisetra amin'ny olo mangataka pacifique amin'ny zavatra manenana, satria andron'ny démocratie zao a. Ny démocratie tompoka nampindramina fahefana nareo mpitondra, de ny vahoaka mitaka zay ahasoana azy. Saotra betsaka atsika.